Des informations bien écrites avec le stylo Bic Round Stick dans le JT. Bic Round Stick, écrit toujours comme au premier jour. Indomie, il est pâte Peppa Café Général. Dia iaraka ny kafiny paty Indomie eto am-panaranany le JT. Au cœur de l'actualité du JT, en roulant avec Continental Auto. JK Group vous présente Immédiat, l'école de l'art de multimédia Mbatum Tsangan, téléphone 26 250 86 vous présente Lavy ny CES ny fangatahany ankolafy ravalomanana ny amin'ny hanomezana azy ireo fepotona ahafahany manolotra kandida hisolo-toerana any ravalomanana lalao. Taoriny nametrahana izany fangatahana izany ny talata maraina teo dia ny hariva ihany no nanome valy ny fitsarana manokana amsahana fividianana. Raha ny fanambarana hita tao amin'ny tranokala ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana dia manday izany fangatahana izany. Isan'ireo antony nahatonga izany ohatra ny efa nametrahan'ny ankolafy any Ramatoa Ravalomanana ihany hosolon'ny tenany ny 20 aogositra teo. Tsy voalaza ny lalàna kosa nefa ny hoe afaka manome anaran'olon-kafa ihany ve ny antoky iray raha toa ka tsy nekena ny olona izay natolotra izy ireo ho mpisolo-toerana. Andrasana araka izany ny ho fanapahan-kevitry ny ankolafy Ravalomanana mikasika izany. Mbola tsy nisy aloha ny fanambarana ofisialy natao, fantatra kosa fa efa eo am-pandinina ny fomba entana miatrika izany fividianana izany izy ireo. Rodona katroka androany no nisehon'ilay loza Matsiravina tany Sonerana Ivongo ka nahafaty ny ministry ny mponina Nadine Ramarson sy ireo olona enina hafa niaraka taminy. Tsy mbola nisy mangirana hatramin'izao ny fanadihadiana sy ny antony nahatonga ny loza. Efa imbetsaka amin'ny fianakaviany no laza fa ho fantatra amin'ny marina mikasika ity raharaha ity. Androany dia mbola nanamafy Ramarson Alain fa tsy maintsy hamivoaka ny marina. Hatramin'izao moa tsy vita ka zay moa efa nanoratra taratasy zany ho an'ny filohan'ny CST fa raha toa zany tsy tanteraka foana le tatitra atao amin'ny fivoriam-be dia anapa-kevitra zay indrindra zany ny commission d'enquête rehetra mihitsy ao anaty mondraraha ministra anao ny tatitra zany ampanao gazety ho an'ny vahoaka malagasy. No marina tamin'ny alalan'ny fitombavaka tao amin'ny chapelle ny Sainte Famille Mahamasina ny lanonana fahatsiarovana nahafatesan'ny Nadine Ramarson. Nanorina ny fianakaviana tamin'izany ireo tapaka sy namana niaraka tamin'ireo mpiara-miasa avy taon'ny ministera mponina nampindreo fikambanana sy vondrona maro ny ray ombinantoka tamin'ny fahavelony Ramatoa Ramarson Nadine. Hatreto dia mbola niandro ny rary ny fianakaviana izay mizingizina fa novonoina ny zanak'izy ireo. Sarotra be ny idinako amin'izay fa ny marina fotsiny tsy maintsy fantatsika menakavy zay liza zay fianakaviana koa zany tsy ety mihitsy raha tsy tonga ny marina satria tsy rariny loatra ny nafatesan'ny zanakay zay liza ary ho an'ny hoavin'ity fireneny ity mihitsy zany satria lasa tsy mazava ntsony raha te iorina amina hoe vaovao tsika eto amin'ity fireneny ity tsy maintsy mazava reny rehetra reny raha tsy mitodika amin'ny lasika tsy afaka nijery ny hoavy mihitsy. Ankoatra ny teto Antananarivo dia nisy ihany koa ny fahatsiarovana izay nitanterahina tany amin'ny faritra indrindra tany any Sonerana Ivongo, toerana izay nahafatesan'ny ministry mponina Nadine Ramarson. Fanorenana tsy ara-dalàna no ambaran'ireo mpivarotra solomasy kojakoja eny Andravoahangy ny trano izay kasaina atsangana manoloana ny tsenan'izy ireo. Efa nisy ny fotoana izay nisy ny fanorenana teo saingy efa narodana izany, saingy izao miseho indray ny tranga ka manahirana ireo mpivarotra izany. Efa azonay nazahoana autorisation parking na pain ihany teo. Zay zany le izy. Efa talohan'ny voalohany taona ty zavatra ity nefa tsisy ray volana ho fahatanay an'io. Dia nahazo autorisation de construction ka zay koatra mahavariana amin'ity tantara ity ke. Ary zay tena tokony nisy tompona andraikitra mihitsy manazava hatrana amin'ny PDS any hoe avaty amin'ny PDS any nameo autorisation de construction io dia mety mangina kely vahoaka fa vahoaka tsy malala.
natokana ho azy ireo ary efa nazona alalana tokoa izany. Araka ny fanazavana voaray hatrany dia mahery ny 50 ny trano heva izay miasa ato amin'ity tsena ity, kanefa raha toka misy ny tsena vaovao ahorona dia hanimba ny fidiran'ny vombolan'izy ireo izany. Raha nanontany tompona andraikiray amin'ny komina izahay dia nambarany ity farany fa tokony ho ravaina ny fanorenana, efa mitroatra raha teo ireo olona sasany ka tsy voafehy komety intsony ny atezeran'izy ireo. Efa nisy trano nitsangana izy tamin'ny herintaona tamin'ny 2012 nravana. Zao ndreny efa misy mitsangana zao ohatrany tsisy mandrava dia izay manahira satria mpivarotra kainkery teto aloha dia nampidirina mpivarotra mba hisian'ny filaminana sy endriky ny tanàna tsy hanelingelan'ny famovozana. Dia mba hipetrahan'ny mpivarotra hipetrahan'ny parking zany, tokony ho parking zany itoerana io. Dia zao nefany dia efa niala ilay mpivarotra ty dia nasiana mpivarotra manao trano andira indray. Magataka amin'ny fitondrana maefa hijery akaiky azy ireo mpivarotra, tsy manaiky izao fanorenana ambarany fa tsy ara-dalàna izao. Rongony mahery ny 570 isa indray no sarona tamina tovovavy iray 17 taona teny Tanjombato. Naray vaovao avy tamina olona tsara sitrapo ireo polisy avy ao amin'ny stup ka niala tsinainy teo no nisamborana azy teny an-tranony. Tratra tamin'izay i Marceline 17 taona ary mitondra vohoka 10 volana. Hita tao an-trano ny finosana rongony miisa 570 miampy rongony sachet misy rarany 500 grama. Tamin'ny fanadihadiana natao azy no nahafantarana fa 8 ariary ny fividianana iray lasaka amin'ny rongony, 20 finosana no hita ao anatin'izany. Amidiny 500 hatramin'ny 10 ariary avy eo ilay zava-mahadomelona. Nambarany an-trany fa olona mandalo no mivarotra ireo rongony ireo aminy, marina fa efa migadra eny an-tanimora ny renin'ity olona ity ary mandiby izay asany renin'izay no ataony. Androany no nanolorana any Marceline ny fitsarana. Tsy mianatra intsony ny 300 ireo ankizy eto Madagasikara raha ny taremarika nomen'ny ministera ny fanabeazana. Mahery ny ray tapitrisy ireo ankizy ireo ary saika any amin'ny faritra atsimo avokoa no misy azy dia any Androy, Atsimo Andrefana ary Atsimo Atsinanana. Manoloana izany dia misy ny hetsika fanentanana ireo ray aman-dreny handefa ny zanany any an-tsekoly izay ho tanterahina ny alahady izao ao amin'ny stade annexe Mahamasina. Hitatsika fa tena goavana be ny isan'ny ankizy tsy tafiditra any an-tsekoly. Dia efa hitantsika tao ihany koa ny anton'izany rehetrarehetra izany raha ohatra zany ka hoe fanampiana eo no eo fotsiny ny ray aman-dreny no atao dia mety amin'ny herintaona izy tsy hampiditra ny zanany intsony fa mila entanina sy ampahafantarina izy hoe inona ny lanjan'izany sekoly izany. Fa amin'izao fotoana izao mantsy efa tena very asina ny vezaka sekoly. Tsy andoavam-bola fanatrehana ny hetsika izay fanay Nigeria Marcos, Melki, Simonda, Onja Tinundi ary ny Tarika Tokiki. Hisy arak'izany ny fanentanana faobe izay voatolotra ireo mpanakanto ireo. Zay artiste moa zany vonona amin'le fiara-miasa amin'ny ministeran'ny fampianarana, indrindrandrindra resaka fampianarana zany ilaina na inona ny asa atao na zay mihira io ara mila mandeha an-tsekoly mianatra, ilaina zany ny fianarana dia mazoto zay ampirisika ny ray aman-dreny rehetra hitondra andefa ny ankizy rehetrarehetra ny zanany mianatra any an-tsekoly, tsy mianatra an-trano fa mianatra an-tsekoly. Maro dia maro ny zavatra ampitaina aminareo rehefa tonga na ho any ankizy na ho any ray aman-dreny dia anome zavatra mahafinaritra foana ny artiste anareo dia manentana ihany koa manentana indrindraindrindra ny ray aman-dreny hitondra ny zanany ao fa mety apisipisi moral koa any ankizy zany ny fahatongavany ao moa afaka mifampiresaka ihany koa amin'ny artiste. Tafiditra ao anatin'ny drafitrasa ho an'ny fanabeazana taona 13 sy ny 15 ity tanterahany ity, tanjona amin'izany ny amdirana ankizy mahery ny 5 alina any ampianarana. Araka ny nambarana ny ministera fanabeazana hatrany dia ny 9 oktobra izao no fidirana ofisialy ho an'ny taom-pianarana 13 sy ny 14 azo antoka fa mbola manampitaony ray aman-dreny tsy tapa-kevitra ampiditra ny zanany an-tsekoly. Nyainy ny fanentanana izay ho atao ao amin'ny stade annexe Mahamasina izao miaraka n'ireo mpanakanto marobe.